fa isitaka ialo anatiny tontolo mbola kitra kosa hiera somarimaka atao rininy tsy fahalaniny tamin'n'ity fifidianana zay hofilohan'ny federasiona malagasy ny taranja baolina kitra itya hifantoka any amin'ny tontolo ny fanamoriana fiarakodiny tena ny ranonambarany akoatr'izay nefa dia nilaza koa hiery rasomarimaka na hiery be fa mbola hanoy ny fanatanterahana ny tetikasa fametrahana ireo kianja manerana ny nosy a zay tetikasa irahany amin'ny fitondram-panjakana Iny ny vokatra mazava be le izy zany a fa un contrat cinq tsika teo mazava be ny consigne ny nepatrek sy doda ary raha olona hoe zay lany a de mifanohana satria ny anah le fitony fidy anah ihany a no mbola voatazona tamin'ny deuxième tour fa mazava le izy nepatrek zany name consigne n'le fidy azy a hoe mankany am'y raha olona i moa boatra amy baolina kitra io e de zareo zany nitany liky fa mahavita azy de hitantsika io mifandeha mbola kitra satria manko zay nyrizy hoe zay lany de zay no mitantana de efa izy ny lany moa de efa afaka manao tsara izy jerevatsika mety hiverina any amin'ny rali ndray angambany aloka miverina any amin'ny rali satria maloto loatra le izy a efa name tanana mbola kitra efa tsy mety zany moa ny anaovaka bolakia de anao verina manamafy ny rali ndray a anyndray a no hitanareo fa tsy hoe tezitra raha malahelo a fa misy zavatra miafina be dabe le zavatra nitranga de ohatra ny somary mampalahelo any le izy a fa niezaka ny an'olo tanana niezaka ny namana rehetra mbola tia hijanona ami'ny taloha moa zany ny baolina kitra malagasy a de velozany zany fitiavana le anona ny président ligue be da be no namelan'ny président ligue hoe manao magoy manao an'izao fahitantsika an'izany ny résultat fa reny ny résultat anatin'ny président ligue a de fakahiteto zany am'le hoe ahoana ny ampandrosondrareo mbola kitra satria sarotra be olona ifaninana ve ny andeha fampiatsara veny atsy eo so de misy tsy fetezana de hoe aa nidikidirany hery akaiky ny fitondrana ny baolina kitra de tsy mandeha fa rapitso de rapitso de alohana mafy kely any amin'ny rali any koa ngamba mety mitika ve tsy anao rekory ianao inona ny anao vaa tsy manao an'izany tsika fair play rehefa hitanao na nandray tanana n'le nandresa teo hoe izy no lany de mandray tanana azy a manao fair play tsy miditra am'izany ana kely ary ninina zavatra hitako hitanareo ngaha hatramin'ny voalohany reny vao ny ainga de reny fitorin'ny président moa izy ao président fédération vaovao raha olona reny a maniantsika betra de ahoana moa ny fomba iraha miasa fa ny anah ny teny hoe zay ny efa hita amin'y président ligue ery zareo a fampandrona mbola kitra de mitazana kely aloha zany a maka recule kely aloha e fa amin'ny firotoana moa fividiana manaraka andray a de mba manono olona hafa indray raha ohatra ka efa hitandreo tsy mety zany le fitantanany de zay ny teneniko hoe mahirezadolo tsika rehetrarehetra fa isaotra n'zay olona anaky fitony fidy ah fantako le olona fidiny fidy ah tsy mivadika de misaotra an'ireo bagazety a de misaotra an'ireo tia baolina kitra nanoro ny teny hoe zao ny tokony atao inona ny tokony atao a de misaotra antsika rehetrarehetra fa de zay aloha zany akomboko kely ny tantara ny baolina kitra fa hiverina any amin'ny rali